Azoko atao ve ny antsona hoe tiako Hilaza izay mba faniriako Ho tazomiko ho ahy samy irery Hatry ny ela be ka Mila anao namako aho, mila anao tiako sy tia ahy, tsy fitserana fa tena fitiavana. Mila anao tontoloko aho, mila ilay fitia voakoloko, ilay fiarahana no tena hasambarana. Iny ilay G zao fa tonga. Tena satriko tokoa, ianao fanilo ny fiainako. Fitaratry ny diako mila anao. Ok. Ny hira ianarantsika androany dia hiran'i Titi sy Paris ny tonony dia mila anao. Titi moa nanao an'ilay cover voaloha dia avy eo Paris nanao an'ilay cover taty aoriana nampalaza azy indray. Ilay hira dia hira nosoratan'i Donna Rasamimanana, hira mahafinaritra be fa tamin'izany fotoana izany. Ilay version ampianariko anareo androany dia ilay version Paris. Ny naoty mitovy ihany fa ny Paris misy capot misy capot eo amin'ny première case. Ka raha ilay version Titi no tianareo hianarana dia tsy esorina fotsiny ilay capot. Naoty dia mitovy ihany. Ok, aleo tonga dia atomboka ary. Ny naotin'ny fampidirana dia manomboka amin'ny A mineur. Dia rehefa avy eo F. Dia rehefa avy eo D mineur 7. Dia ny fitondrana an'ilay D mineur 7 avy eto amin'ny F eto no esorina ilay tanana eto dia rehefa avy eo esorina koa ity tanana iray ity dia izay. Izany hoe. Ok. Dia jerevo ilay diagramme. Dia rehefa avy eo C. Mila tendrena ity farany ity, ity corde fahiny ity. Dia rehefa avy eo faranana G. Zay. Dia miverina indroa izay fa rehefa rehefa mitendry anazy fanindroany zareo dia ohatran'ny misy synthet izay dia jerevo tsara ilay tanako droite eto fa iny moa no tena mitondra an'azy. Dia avy eo F dia manao an'izay fliriny kely izay. Dia tohizana any amin'ny D mineur 7. Dia C, dia G. Izay. Dia rehefa avy eo mankany amin'ny tonony amin'izay. Dia ny naoty voalohany amin'ny tonony C add neuf. Ny C, ny C tsotra moa ohatran'izao. Ity. Dia rehefa add neuf ilay izy dia asia dia ity mivadika ity C ato ity mivadika D maka ato amin'ny troisième case izany. Ok. Dia sokafana ilay E aty ambany ity. Dia rehefa avy eo G miaraka amina base-na B. Dia A mineur. Asiana ohatrany. Ok. Eo ilay hoe Azoko atao ve ny antsoina hoe tiako? Ok, dia rehefa tonga amin'ilay La. Hilaza izay mba faniriako ny corde voaloha dia G add neuf. Ok. Dia ny G add neuf eto amin'ity quatrième corde ity, eo amin'ny deuxième case ianao asiana an'ity. Misy an'ity, ity moa A ity note ity. Dia eto ilay G. Ok, dia avy eo F. Dia rehefa tapitra izay dia mankany amin'ny D mineur. Dia miverina mankany amin'ny G add 2. Dia rehefa tapitra izay G add 2 izay dia G tsotra. Ok. Dia raha miaraka amin'ny tononkira dia ohatran'izao. Azoko atao ve ny antsonao hoe tiako Hilaza izay mba faniriako Ho tazomiko ho ahy samy irery Hatry ny ela be ka Dia rehefa avy eo miverina manohy mankany amin'ny tonony faharoa izy. Dia rehefa tapitra izay dia tonga any amin'ny fiverenana. Dia ny fiverenana, C sy F miverina intelo, dia rehefa tapitra ilay F fahatelo iny dia mankany amin'ny G. Dia raha miaraka amin'ny tononkira dia ohatran'izao. Mila anao namako aho, mila anao tiako sy tia ahy, tsy fitserana fa tena fitiavana. Mila anao tontoloko aho, mila ilay fitia voakoloko. Ilay fiarahana no tena hasambarana. Iny ilay G zao fa tonga. Rehefa tonga amin'ilay hasambarana asa. Dia rehefa avy eo moa misy tonony fahatelo sy fahefatra, dia rehefa avy eo miverina mankany amin'ny fiverenana ny naoty efa nampianariko teo ihany. Dia rehefa amaraparana an'ilay hira izy alohan'ilay fiverenana farany misy tetezana izay. Dia ohatran'izao ny fanenony. Tena satriko tokoa Ianao fanilo ny fiainako Fitaratry ny diako Mila anao Ok, dia ilay note voaloha E mineur Dia rehefa mihira an'ilay satriko misy A A. Satriko tokoa. Dia rehefa eo D mineur. Tsy misy note vaovao intsony fa note efa nampianariko daholo no miverina. Tena satriko tokoa. D mineur. Dia rehefa avy eo G eo amin'ilay ianao fanilo. Ianao fanilo ny fiainako. Dia C. Ok. Ianao fanilo ny fiainako. Dia rehefa hoe fitaratra ny diako dia F sy G. Fitaratry ok F ny diako ok G dia mila anao dia ity C ok dia rehefa tapitra izay dia miverina mankany amin'ny fiverenana indray izy mila anao Milana ho tiako sy tia Tsy fitserana fa tena fitiavana Ok. Eny ary aloha fa dia mazotoa.